Salama daholo androany isika dia ndao arahirizaka ny vaovao malaza amin'izao fotoana izao. Tsy no miresantsika izany fa mahakasika ny olana izay misy eo amin'ny mpanakanto Jojoby, Leroy Disaliky sy ny zanany vavy izay hitany paritaka tao amin'ny Facebook tamin'ity herinandro ity, izay tena nanaisany maro moa raha nahita an'izany olana izay misy amin'isy zanany vavy izay. Manoloana ny resaka izay nihely dia hita fa tezitra mafy ny zanany vavy ka inona nanao fanambarana tao amin'ny Facebook niny. Izay no voaboasina amintsika ato anatin'ity video ity satria nitondra fanazavana mahakasika an'izay ny zanany vavy izay nanao en direct tao amin'ny pejiny tao. Fa milohan'izay dia aza dindo ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandrafy na ireny hevitra rehetra iny anaovantsika video manaraka io. Tsarovy ny milike ny video antsika ary aza dindo izany hatrany miabona amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa ny misy tonga tawatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampendely isika fa avitrany tonga dia vavany ndao ary. Isika olombelona dia zavaboarin'Andriamanitra ary isika olombelona tsirairay dia tsy misy tonga lafatra fa raha mbola mandia tany dia tsy maintsy solafaka ihany. Ka matetika isika olombelona samy isika dia tia mifampitsara izay ary tia mifanometsina. Nefa voalaza tsara ao anatin'ny soratra masina milaza hoe aoka izay tsy nanota taminareo no hitorabato azy. Midika izany fa samy solafaka daholo isika olombelona rehetra ety ambonin'ny tany, fa tsy misy olombelona tsy solafaka izany satria tsy anjely akory isika rehetra. Miloloha lanitra tsy maintsy lena ary mandia tany dia tsy maintsy lavo. Ka izay no mahatsara no mampatsiahy foana samy manana hadisona daholo isika rehetra ary tsy misy olombelona tsy diso izany raha mbola ety ambonin'ny tany. Amintsika malagasy ihany koa dia araky ny soatoavina izay efa niainantsika hatramin'izay sy ny araka fitezana isika malagasy rehetra, matetika isika mametraka ambony foana izany hoe ny lehilahy ny loham-pianakaviana satria izay toetsaina izay moa dia isan'ny toetsaina izay efa nilovaintsika efa hatramin'ny elabe ho ny fahampanjaka. Ao ihany koa ny mametraka fa ny vehivavy dia fanaka malemy ary indrindra tamin'ny andro taloha ny vehivavy dia azo nisokajiana ho ambany izay raha hoarina tamin'ny lehilahy. Teo ihany koa ny fametrahana ny ankizikely izay tsy tokony hiteny ny lehibe indrindra fa ny ray aman-dreny izany satria ny ray aman-dreny hono tsy mba diso izany mihitsiny ka tsy tokony hiteny azy ireo ny ankizikely. Ary eo ihany koa ny fametrahana an'ilay hoe tandremo sao dia mahazo tsiny avy amin'ny ray aman-dreny na ihany koa mahazo hozona avy amin'ny ray aman-dreny fa tsy mahasambatra ny fiainanao izany, ka izay no mahatonga ny zaza tsy tokony hiteny ireo ray aman-dreny sao dia voahozona izay. Fa ny tsodran'ny ray aman-dreny dia zava-dehibe ary mampandeha tsara ny fiainana sy mampilamina ny hoavinao. Izay ny zavatra izay niainantsika ary mbola iainantsika mandrak'ity androany. Ka io no mahatonga isika malagasy no tsy tokony hiteny an'ireo ray aman-drenitsika satria ny ray aman-dreny tsy mba diso. Ary mipetraka ihany koa ao an-tsaintsika tsirairay ilay hoe ny razana dia mitahy ary tandremo ny manao tsinitsinina ny maty fa sao dia hanahirana anao amin'ny fiainanao iray manontolo izany. Ka izay ny tsara foana mampatsiahy fa tokony hasiana hajany sy ny lanjany ihany ny olona anankiray rehefa nindaosy ny fahafatesana izay, indrindra fa ireo ray aman-dreny izay niteraka ny tena dia tokony hololohavina an-tampony loha ary tokony hajaina hatrany na dia efa misy azany tsy maheo azy. Manoloana izay indrindra dia niteraka resabe tao amin'ny Facebook tao ny mahakasika ny ady izay misy eo amin'ny zanaky vaviny Jojoby sy i Jojoby izay tato anatin'ity herinandro ity. Izay nahitana moa tamin'izany ny fanambarana zanany vavy tao amin'ny Facebook tao nilaza ny alahelony amin'ny nahitany fa i Jojoby dia efa nahazo vady vaovao indray nefa vao iray taona ho izy no nahalasany ilay vadin-defimandriny Jojoby no sady renin'ny zanany ary efa niara-niaina taminy tao anatin'ny fotoana lavabe izay. Ka tsy faly noho ny nahitan'izany ireo zanany ireo ka iny fa misy ny iray tamin'ireo zanany izay naneho ny alahelony izay tao amin'ny page Facebook-ny tao.
manoloana izay dia maro ny resaka nandeha ary maro ihany koa ny tsikera sy ny fankahirizana izay nataon'ny be sy ny maro ary samby nilaza ny heviny sy ny saim-pantany moa ny tsirairay manoloana izay resaka izay. Noho izany dia nitondra fanazavana mahakasika n'ity raharaha ity ilay zanany vavy izay nanao fanambarana tamin'ny herinandro iny ka nilaza moa izy tamin'izany ary no hamafisiny tsara fa tena mbola ao anatin'ny alahelo izy ary tsy mankasitraka velively izany fahitany an'ilay vadiny rainy vaovao izany. Raha sanatria ka olon-kafa no lasa vadiny rainy hoy izy dia tsy nampaninina azy izany. Fa nahoana ity ilay ramatoa izay vadiny rainy vaovao ity no tena anan'ny alahelo no sady tena mamparary ny fony toy izao manaraka izao ny fanambarany. Fony reniny mbola velona hoy izy dia tonga tao amindreo io vehivavy io ary noraisina toy ny havana satria nihevitra daholo ny rehetra fa mpinamana io vehivavy io sy ny renin'izy ireo ka io indrindra no nahatonga azy taitra sady gaga ary talanjona raha nahita taty afara lasa vadiny rainy ilay vehivavy ary nilaza moa izy tamin'izany fa niteraka iray izy sy io vehivavy io amin'izao fotoana izao. Fony reniny mbola velona aina dia mpitsabo any reniny io vehivavy io satria ny reniny hoy izy dia manana anirony karazana fanahy irony izany hoe tromba izany. Ary amin'ny mahamalagasy azy ireo indrindra fa amin'ny maha olona avy any avaratra azy ireo dia tena mbola ao anatin'ny fombandrazana any avaratra izany fanompoana an'izany fanahy izany satria io no isany zavatra iray azo lazaina fa mitahy hoy izy ireo izay ao anatin'ny fandalana an'izany. Ka io vehivavy io no isan'ny mpitsabo ny renin'izy ireo fony izy mbola velona ary io vehivavy ihany koa mbola naman'izy ireo nanatitra an'izay lamba ny fanahy ny renin'izy ireo zay tany amin'ny doany satria izay moa ny fomba ho an'olona rehefa lasa ankorazana ny olona iray izay manana fanahy izay ka tsy maintsy aterina any amin'ny doany ny lamba izay nanaovan'ireo fanahy nandritra ny fahavelomany ilay olona izay nanana an'io fanahy io ka io vehivavy io ny naman'izy ireo nanatritra an'izay fanahy izay tany amin'ny doany. Rehefa nisafidy mihitsy ny teny ilay zanany vavy tao anatin'ny fotoana lava dia tsy tantiny intsony kosa ny alahelo izay mafy sy ratra izay ao anatiny ao ka izay no nahatonga azy nanao fanehoan-kevitra sy nanao fanambarana iny. Tao anatin'ny alahelo sy ranomaso no nanaovana an'izany fanambarana izany. Midika izany fa tena mbola ao anatiny ratra tanteraka izy amin'izao fotoana izao. Tsy vitany efa lazankorazana ho izy ny reniko dia mbola mifamaly ary miady mihitsy izahay sy ny anadahako amin'izao fotoana izao mahakasika ny resaka lova sy ny mahakasika ny anjarany hofatrano izay tokony ho aty amiko ho izy tamin'izany. Efa 7 volana ho izy izaho sy ny raiko no tsy nifampiresaka intsony satria rehefa nanomboka nisy ny olana dia nibloke ny raiko aho ary tsy mifandray mihitsy izay mandraky teny androany. Fony nanao ny homazy any renin'izy ireo tao amin'ny Josy Pipa tao izy ireo dia nilaza moa ity zanany vavy ity fa tsy nanaiky ny hiakatsehatra ny rainy satria tsy afaka hiara-dia amin'ny maty intsony izy ho izy tamin'izany. Eo ihany koa ny filazany fa ny sarabady izy ary misy olana lehibe eo aminy sy ny fianakaviana iray manontolo amin'izao fotoana izao ka io no isany anankiray izay tena mampalahelo azy ary nahatonga azy nanao an'iny fanambarana iny satria efa tsy zakany intsony ny mahazo azy satria tao anatin'ny fotoana fohy monja dia ny hena 12 kilao be izao izy ho izy izany hoe tena ao anatin'ny alahelo tanteraka izy amin'izao ankehitriny izao. Tsy maninona ho izy na hanometsina ianareo zonareo izany ary tsy maninona ihany koa na dia handiso ahy ianareo. Maro ny resaka izay mandeha amin'ilay hoe hozona sy ny maro hafa ary ny tsy ahazo sodrano avy amin'ny ray aman-dreny. Tsy maninona ihany koa izany ho izy ary ampianary foana ny zaza ho izy zoro amin'ny lalana izay tokony handehanana ary ampianary ihany koa ny zaza mba hanaja ny vehivavy fa aza dia manaraka anjambany loatra ilay soatoavina izay efa hita fa misy ny fanambanina ny vehivavy ao anatiny ho izy tamin'izany. Naverimberiny foana ilay hoe raha olon-kafa ho izy dia tsy nampaninina azy fa ilay vehivavy izay no heritreretana fa namany renin'izy ireo no sady niara-dalana tamin'izy ireo foana fony renin'izy ireo mbola velonaina ary fankahita ny masaka sy ny manta tao amin'izy ireo tao nefa dia iny no lasa sipany rain'izy ireo amin'izao ankehitriny izao. Tena namana ve izany sa ahoana raha ny fijerintsika azy tsirairay. Tsy afaka hanometsy ny anizaniza isika eto na ny rainy izany na ny zanany satria samy manana ny fanazavany ary samy manana ny fomba fijeriny ary nilaozany reniny teraka izany dia zavatra iaraha mahita fa tena mafy dia mafy
ka tsy tokony hitsaratsara any zanany mihitsy isika rehetra ary tsy tokony ihany koa hanometsiny rainy satria ny laozahambady izay matyvady zany dia zavatra tena mafy ka mety noho ny fahatsapany fa miady rery izy ary manirery izay nahatonga azy tafiaraka amin'ilay vehivavy izay efa fantany tsara ny toetrany fa mety sarotra aminy no hitady vehivavy hafa izay mbola tsy fantany akory. Mety hitsara isika ary mety hanometsiny isika fa tsy tokony nataony na koa atokony fa isika tsy mahafantatra ny zavatra rehetra izay ao ambadika ao ka izay no antony mahatonga isika rehetra tsy tokony hitsaran'izaniza amin'ity resaka ity fa izay avy ety amin'ny Atahoata Gasy dia mankahiratra any ilay zanaka vavy izay tena hita fa ao anatin'ny alahelo amin'izao fotoana izao. Ary fantatsika tsara ihany koa fa amin'ny faritra avaratry ny Nosy matetika ny zanaka vavy dia somary atao tsirambin'izay eo amin'ny resaky ny lova sy ny maro hafa fa ny zanaka lahy no tena natao handova izay satria milaza ireo olobe taloha fa ny vehivavy anie ka hanara-bady fa ny lehilahy no natao hiandry ny tanàna ka ny lehilahy zany no tokony handova fa ny vehivavy dia any amin'ny vadiny izy no mandova. Ary ny zanaka izay nateraka an'iny zazavavy iny dia tsy tokony hijabajabaka amin'ny resaka lova izay tokony ho anjarany reniny mihitsiny. Io zany toetsaina izay tena mbola misy amin'ny faritra avaratra iny amin'izao fotoana izao. Nefa izay rehetra izay dia tsy misy lalàna mamehy na milaza an'izay hoe tsy fahafahan'ny zanaka vavy handova izay. Izay raha tomboky lahy sy tomboky vavy no entiko hamarana an'ity videontsika ity. Saotra tsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny manao commentaire ambanin'ity video ity mba ahafahana mandravona ny hevitra rehetra na antsika video manaraka eo. Tsarovy ny milike ny videontsika ary aza dino torokisana hatrany ny abone amin'izay nantsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa ny amin'izay Atahoata Gasy. Tomboky lahy sy tomboky vavy mankasitraka dia mirary soa.